Le jus sotronareo foana nefa mbola vo répétition, dia ahoana zany? Ka izy misy jus déjà sotroiny déjà. Ty modèle nay io fa sotroiny moa le jus, dia misotro jus tovotray, dia misotro koa izy, dia ahoana zany? Dia ahoana zany, Rilo? Mety ve le fitoeran'le seza? Ka le olona kely io manadalako lasa ary aloha alaiko io tiako. Problème nge sotronareo foana le jus e, rehefa atao haingo trano fotsiny io. Kanefa ty sotroiny de manana jus ge. Mety ve aloha le studio maman e? Ye. Aloha fonosina tsara le glacière ary am'izay tsy hita. Asiana glace ao. Ah, tsy asiana glace io. Dia efa vonona zany question réponse. Ah, la le jus alohan'le fanontaniana ny problème zao ngany paozy tongotra tovotray. I tongotra. Lasa aloha andramana le micro ary lasa aka micro, dia andramana le micro ty aloha avoay tao le micro, andramana sao dia tsy maheno tsara le mpanao interview. Amin'ny le zavatra nge ty microbe ty. Raisy le micro ary aloha anaovana fanaovana. Manao ahoana, tompoko? Manahoana? Ataovy tsara rangaha, be dia be nge le tsy be dia be nge mpijery rehefa avy eo e. Ka nen'le mpanao interview zany misotro jus foana ny problème. Maman, asiana paille de citron, ouais. Ka tsy manana paille citron tsika, dia ahoana zany? Tsy manana paille citron, manana paille citron tsy. E de condition be le tsy manana paille citron misy fa paille tsisy, dia ahoana? Kanefa tsy manina raha amin'ny citron. Ay, dia mamaly fanontaniana tsara zany. Ye. Andramo aloha le micro, manao isa isa. Isa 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 isa. Ah, manao ahoana, tompoko? Manahoana, tompoko? Ah, ina vaovao le jus foana? Ina vaovao anao? Tsisy. Ah, iza moa ny anaranao? Ilova baba. Aloha rehefa avy efa fa mety a, mety ny décor tsika, mety décor. Efa tena ty manao décor. Fa le kely a mbola mizizo, dia miandry le kely matory tsika rehetrarehetra reto a. Dia tonga soa eto amin'ny plateau maman, plateau studio maman, fa lan'le mpivahiny-tsika aloha jus. Ah? Lan'le mpivahiny le jus. Manao matitra tsara rehefa avy eo a. Ye. Efa vonona ny akanjo a. Ok ary any teneno ary ny olona hoe rehefa avy eo ary eo. Rehefa avy eo alo. Za sotro jus amizay. Oh, ok ary sotroy ary, dia rehefa avy eo ahoany ty manirinify reto, dia manavy a. Ah, manavy ampatory an'ity aloha zava manavy izy, dia nesoriny maman ny akanjo fa manavy ao azo ny sansanako zanako.